Namoaka karazan-tsolika vaovao mitondra ny anarana hoe Efimax ny orinasa Total Madagascar. Solika izay ahafahana mampihena ny fandaniana ho an'ireo mpanjifa solika. Nasehon'ny mpanao gazety tamin'ny fomba ofisialy androany ity vokatra vaovao ity. Ny tale jeneralin'ny orinasa ihany koa nitondra ny fanazavana mahakasika izay. Efimax, izay no anaran'ny solika vaovao izay vokarin'ny orinasa Total ary aparitaka manerana an'i Madagasikara. Nandritra ny fanazavana tamin'ny mpanao gazety androany teny amin'ny CCI Ivato dia afaka manena ny fandaniana solika amin'ny fiarakodia na ho an'ny mpanjifa lasantsy izany na ho an'ny mpanjifa gazole ity karazan-tsolika vaovao ity ary aparitaka tsikelikely manerana an'i Madagasikara. Manomboka rahampitso dia ny eto Antananarivo sy Antsirabe no hahazo tombony voalohany amin'ity karazan-tsolika vaovao ity. Qualité ary mampatanja mahatsara kokoa zany ny vokatra amin'le fampiasana azy amin'ny tomobile, mahadio kokoa zany ny moteur dia ny nefany ny mahavita kilometatra bebe kokoa ary ny vidiny anefa mitovy ihany dia lasa misy économie be zany amin'le fampiasana azy. Oviana manomboka hoe hita eny an-tsena ity solika vaovao? Manomboka rapitso, manomboka rapitso maraina io dia efa mipariaka eto Antananarivo sy any Antsirabe rehefa avy eo. Samy hafa ve ny vidiny amin'izao sy ny hoe amin'izay sa hoe? Mitovy, mitovy ihany ny vidiny amin'ny androany sy amin'ny rapitso izany raha izay no ilazantsika azy. Midika ve izany fa tsisy intsony ilay solika taloha ilay nivarotan'ny Total fa tonga dia hoe miova an'ity daholo? Miova tsikelikely ilay izy. Miova tsikelikely, miova tsikelikely zany izy, zay rehefa zay misy Efimax zany an, tsy misy intsony an'ilay teo aloha fa mandroso miova tsikelikely ilay izy. Amidy eny amin'ny station amin'ny pompe ohatran'ny Ohatran'ny ohatran'izay, manomboka rahampitso. Raha nanontanian'ny mpanao gazety kosa amin'ny resaka fikirakiran'ny orinasa Total amin'ny fitrandrahana solika eto Madagasikara Andriamatoa Laurent Stouff, tale jeneralin'ny orinasa, dia nanambara fa miandry ny fanaovan-tsonia izy ireo ahafahany miroso amin'ny fitrandrahana ao Bemolanga. Saingy tsy maintsy melohin'ny vaninandro avy orana ny fanombohana ny asa satria sarotsarotra ny fiasa mandritry ny andro avy orana, raha ny nambarany.